Olona roa mitondra sokatra no voasambotry ny zandarmaria-pirenena tao Beheloke tamin'ny herinandro lasa iny. Hetsika tafiditra anatin'ny opération fandio. Ny zava-misy moa zany misy olona roa Tratra mitondra sokatra tao anaty saky tamin'ny herinandro lasa teo iny. Dia vokatsy ny fanampiana avy amin'ireo olona tsara sitrapo zany, vaovao tsara avy amin'ireo no ahafahana nanatanteraka an'izay asa zay. Misy eo amin'ny 4 misy any sokatra tratsy. Dia voasambany aloha ireo olona roa mitana nandeha tagny. Dia tamin'izao koa moa zany fa nisy avao ny taloha fa olona hafa fa reto tsy nahita an'ireo mpandalo zay vao voasambany Tratra. Amin'ity opération fandio atao amin'izao fotoana zao dia miezaka ny zandarmerie manao izay ahitana vokatra tsaratsara mandritra ny ity opération. Miantso hatrany ny fiaraha-miasa amin'ny fanomezana loharanom-baovao ireto farany mba hamongorana ny asa ratsy.